Misaona ny tontolo ny sarimihetsika malagasy amin'izao fotoana izao satria fantatra fa nodimandry tamin'iny andron'io mahaliany Rakotonanahary na Mercedes izay mpilalao sarimihetsika tao amin'ny Malokila. Ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakena amintsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahabaka ny vidéo zay efa nahita isan'andro. Tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga de vavany ndao ary. Ny tonga tsy miaraba hono namantezitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity tenako amin'ity andro androany ity araka an'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny fodimandry nilay mpilalao sarimihetsika malagasy no tena impanantsika atao anatin'ity vidéo ity fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Afrima Awards 2024 Lagos Nigeria voafanty ny mpitsara hiatrika ny dingana manaraka ny mpanakanto Dinez. Isan'ireo voafanty ny mpitsara ka nahazo nomination i Dinez amin'izao fandraisana anjara amin'ny Afrima Awards 2024 izao ao amin'ny sokajy Best Female Artist Universitaire Afrika moa no misy azy ary efa misokatra ny fifidianana ho an'ny daholobe ao amin'ny tranokalan'ny Afrima ho fanohanana ireo mpanakanto. Ao amin'ny sokajy misy an'i Dinez io misa 10 ireo mpanakanto afrikanina izay mifaninana aminy. Ilay hira mitondra ny lohateny hoe Matoky Zanahary moa no entiny ity mpanakanto malagasy ity mifaninana ao anatin'izao fifaninanana izao hatrany. Ka mirarisoa any mpanakanto Dinez hatrany mba ahazo fandresena amin'izao fifaninanana lehibe izay hoatrehan'izao satria rehereha ho an'ny kanto malagasy zany ary rehereha ho an'ny Madagasikara raha toa ka mahazo fandresena ao anatin'izany rehetra izany. Coach Romial Rakotondrabe indray anisan'ireo ho fidina coach de l'année amin'ny CAF Awards 2024 araky ny liste navoaka ny Fédération Africaine Baolina Kitra tamin'ny andro ny 20 Oktobra. Isan'ny teboka tsara ho an'ity mpanazatra ny kiprenena malagasy ity ny nahatafakatra ny Barea A teo amin'ny lalao famaranana ny sanina farany teo raha toa ka efa niatrika ny lalao manasadanan'io fifaninanan'io tamin'ny taona 2024 ka dia mirary soa any coach Roro hatrany mba ahazo fandresena amin'izay fifidianana goavana izay miandry azy izay ihany koa. Mahakasika ny raharaha politika ao Madagasikara indray haorina ao Madagasikara ny fanjakan'Andriamanitra. Misy olona maro any vonina hanavotra sy hanarina any Madagasikara. Tsara ny mivavaka fa tsy tsara ny mifamitaka sy mifanambaka ho izy ireo hatrany. Tsy ny filanjana baiboly sy ny fanaovana ankanjo fotsy no atao hoe mpivavaka fa ny asa ho an'ny tanindrazana no atao hoe vavaka. Ireo no nambaran'ny Général Rafidson Alain Bernardin teo amin'ny 13 Mai tamin'iny andron'io mahaliany. Mazava be fa misy olona tiany hasiana ao anatin'izay resaka izay nataony izay. Ilay fanjakan'Andriamanitra hajora ao Madagasikara no lazainy Général dia tsy mazava loatra. Mety ho lasa sahiedena ve izany ity nosy ity? Mety ho lasa hibridana izany tsirairay dia ho hita eto amin'izay ny afera maloto rehetra. Io ny fanehoan-kevitra ny rehetra manoloana an'izany rehetra izany. Loza mahatsiravina indray olona iray no namoiny ainy nitrangana loza mifamovizana atao Ambohitsara voalohany komina ambanivohitry ny Ambodilava distrikan'ny Nosy-Varika iny tamin'iny andron'io maalitolakandro. Camion iray izay mpitatitra vary sy PPN niala tao Ambavasahato no nivadika. Olona iray no maty tradrano ary roa hafa no naratra manaraka fitsabonana eny amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao. Ka niavatra melimelo ihany rehefa mandeha ary aza diso mandeha mafy loatra ry mpamilya fa nohony tsy fitandremanareo kely zay dia lasa miteradoza ho anareo sy ho an'ny hafa ihany koa. Trano iray misy rihana no may teny Ambatobe tamin'iny androny omahaliny tokony ho tamin'ny 2:20 minitra tolakandro tany hoany. Tonga haingana teny an-toerana nivondry ny mpamonjy voina tamin'ny 2:20 minitra ka tsy nisy naratra na ainana foy. Asan'ny Jiolahy indray hijoro hatrany izahay ary tsy avelanay ho raraka an-tany ny ran'ireo namanay latsaka an-tany. Taorian'ny nahalavo ireo namana misa 4 mirahalahy izay tao anatin'ny volana iray monja dia nanatanteraka hetsika savahao ny mpitandro filaminana tao anatin'ny groupement Androy sy Anosy sady 7 GSI Sakara miampy ireo tafika ao amin'ny GDS Mandare izay eo ambany fitarihan'ny commandant Sergienne Toliara ny colonel Randriana Sololova mba fampandriantany ka nidina tany amin'ny toerana fiafenan'ny dahalo toy ny any Andriry ary fotokevitra tamin'izany dia hoe andao hampihorona indray ny dahalo
ka nisy ny fifandonana teo amin'ireo dahalo any amin'ny toerana izay voalaza sy malaza tsy azo idirana io. Vokany dahalo telo no maty teo no eo, izay nahitana basy boleta vita gasy miampy basy-mborona ary odi-gasy maromaro izay fampiasan'izy ireo nandritra ny fanafiana. Mbola azo teny am-pelantanany dahalo koa ireo omby izay nafen'ireo tao anatin'ny toerana fiafianan'izy ireo. Nentina ho giazana ireo omby ireo mandrapisi ny taratasy fanamarihana ho an'izay tompony. Mitohy hatrany ity hetsika savahao ity ary tsy hijanona raha tsy efa fongotra tanteraka ny asan-dahalo ary ankahirizana hatrany ireo miantsehatra eny an-kianja eny araky ny voalazan'izy ireo hatrany. Mpiaraka misotro toaka sy mifoka zava-mahadomelona, miisa 7 ny mpianatra mianadahy miambavy amin'ny sekolim-panjakana tatiaky ny pôlisy tao ambadiky ny espasy Andry Tsiandolondroa Fianaratsoa tamin'iny omaly tokony ho tamin'ny 7 maraina iny. Iray ihany no ampitaona tamin'ireo 12 taona hatramin'ny 12 taona ry zareo. Kilasy famaranana daholy ny 17 amin'ireo zaza ireo. Noentina teny amin'ny komisaria sentrale izy ireo mba nanarina ary nantsona ny ray aman-dreny sy ny tompon'andraikitry ny sekoly. Ho an'ireo mpivarotra toka ihany koa voarara ny lalàna ny manome toka an'ireo latsaky ny 18 taona. Pôlisy manakaiky ny voaka hatrany araky ny voalazan'izy ireo hatrany. Vehivavy iray indray no maty voatsatokantsy tamin'ny lohany sy ny lamosiny ary hita tamin'iny andro nomaly iny tao amin'ny fokotany Anjiabory Andoharano, commune Bemanevika, distrikany Ambanjamo no niseho ity loza ity. Ny vadiny ihany no ahina ho navahan-doza raha ny fampitam-baovao voaray avy any an-toerana hatrany. Olona roa indray no namoy ny ainy, telo naratra, iray afatra soamantsara. Fiara sprinter mena avy any Tsirony Mandidy hiazo any Tsinjoarivo Imanga tradoza teo amin'ny bus aniranirany Ambohimarina sy Ampizarantany tamin'iny omaly hariva iny. Raha ny angom-baovao dia mamo ny mpamily antony nahatonga an'izao loza izao. Vokany olona roa no vokatry ny ratra izay nahazo azy ireo, isan'ireo namoy ny ihany ny mpamily. Telo no tsabona tany amin'ny hôpitaly Bongolava, izany hoe olona 4 no tao anatin'ny fiara, afatra soamantsara ny iray ary naratra kely kosa ny iray. Raha ny fanazavana hatrany dia simba eo amin'ny tetezan'ny Tsinjoarivo Imanga ny fiaran'ny naman'io mpamily io ka andeha hanampy azy izy ireo no izao tradoza izao. Ao anatin'izay loza mampalahelo izay hatrany dia fantatra amin'izao fotoana izao fa misaona tanteraka ny tontolon'ny sarimihetsika malagasy satria araky ny vaovao izay miparitaka amin'izao ankehitriny izao dia nodimandry teo amin'ny 9 taonany tamin'iny andron'io omaly iny irakotonanahary nara Mercedes izay mpilalao sarimihetsika fantadaza tao amin'ny Malokila. Ka noho izay dia mirary finonana feno ho an'ny fianakaviana Malokila rehetra sy ny scoop digital amin'izao fahalasana ny raha Mercedes izao ary mirary finonana feno ihany koa ho an'ny fianakaviana Manamanjo amin'izao fahalasana ny ray aman-dreny izay mpilalao sarimihetsika malagasy ary nahavita na malifaly an'ireo rehetra mpankafy sarimihetsika malagasy tao anatin'ny fotoana izay nilalaovany tao anatin'izay tantarany Malokila izay. Enganeo tsara levenina ny maty ary aza misosoka alahelontsony eo anatrehan'izany rehetra izany. Izay moa ilay hoe lalana tsy maintsy izorana ihany ny amin'ny fahafatesana izay, fa rehefa tonga ny fotoana dia tsy maintsy ho an'ny daholo isika rehetra ka dia mankahery tompoko ary miondrika mpanajana eo anatrehan'izao fahalasana n'ity havana mantsakaiza izay ndaosom-pahafatesana tamin'iny andro ny omaly iny. Izay no masaka azona roso tao anatin'ity video ity. Tompoko lasy tompoko vavy misaotra tsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsara voatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tabaka ny video zay lefa nahita isan'andro. Tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa.